Afaka segunda vitsy dia ion niaina tanteraka an'izany lalao izany sika fatazana eny ambony kianja ireo mpilalao na ny acteur miaraka amin'ny mpitsara ry zareo botswana izay miakanjo fotsy kloty mainty ary bamanga no andaka voalohany santra lasa ny santra ho an'izareo botswana tonga dia tady avy hatrany ary amin'ny ilany ary nefa dia alohan'ny malagasy mamoaka an'izany miady bolo drava amin'ny botswana aloha Lara nakavi om Johnson no Johnson lama dusa kapitan latihan saat bi faruati dia luar ni tata fara numpa mokan zat ilan bola dia tati el mandak semar murayani cecil itu kata tak kapitan manicer dia nan real kai ini nan nama cecil tak kawatan ya faf zane om sa cia Johnson ni saya bolasan ni takkan Johnson lama semar ema azori om saat bi faruari cecil ini nar tak kapitan Tetsile mamy antalana somarina zera ambolina ve sao ny laharana fa telo ambin'ny folo zareo izany nefa de mailo ahoana ohatra misy tantely zany daka mafy be ho an'le lava be andrareo ty a ny mitratra masoandro daka ny tsiry nefa de mora ihany ho an'ny tsiry kely manao ho an'ny tsiry kely mandeha fa ao amin'ny drogba ho nefa somary mora nytolo drogba de azony detsile de misy tolotra tsara de tsara zany any amin'ny kolona kolona raha n'olona telo Tunggu tiang tetap farang tul dalam saat pivoluan arti amat. Cara dia cara Carlos. Carlos minitra faruam roa puluin. Cara dia cara zailai valai val panafiana. Sila pusun saro botsonera nanif tatera kata wanatin zai roa pul minitra mayer zaya. Kit kata tom nisi atela tatu artia. Tsara dia tsara ihany koa lahy tolotry dadafara ho tonga tany amin'ny Carlos sy rainy ohatra ny baolina savatana mitadiny tongotaka vy tokony ampisy défense pie aloha ny vodilagana fa dia tetsy ile mitady anao rambo tsara tare fa mandefa olo ao nefa dia mahaelo hoe mahaelo ny ina mabayamabaya mandeha mitra roa amin'ny Johnson mandefa ty aloha ty nefa dia mora ho an'ny ina makan'izany baolina izany e ambony mo dadafara mahary amin'ny sady bifaroa loha Carlos Ani velan kianza. Apa kamu nul tahu antrok pa? Apa dah kamu tuk nak kawan anak jane pun cwalam bi? Mana kamu betan kune van sirkel am tuk tak kawan anak vadea? Ani pun cwalam dia lu mila van si nakil. Murayan asun rinsan. Rinsan lah mana tiara semar close. Semarin room ya to. Nanti siesta teknik atau talan nazani. Azafadu itu cia. Mulau musa mana yang ane vadei berazun. Corner amin'ny tanany iza tanany ina verina ao amin'ny dia miverina ao amin'ny ina ihany dia alohany izy so ihany fa ny ambony tsy valamby tendry izay mangata afaka hitendry tolotra farany foana verina ao amin'ny mosa mabaya tolotra ao anatin'ny faritra ny lalambe folo mety anao somary misy tangoronana aty amin'ny Johnson manao tolotra vetrahany maty ny baolina tara ny fivoahany na rainoray ka ivikina matetika zany zao dia any ambony tsy valamby nampitataina sentsile aty amin'ny ilana tya sofa somary ambony aloha mbola tsy afaka zany fa mbola ry amin'ny sentsile ary koa de tsara de tsara ary de vitana nony ary amin'ny tsiry mandeha vaty aloha ty amin'ny Kasim Lucien ty manao ana tsy azo Lucien baolina Lucien tokony domina fotsiny ty amin'ny rinjalany ray somary ratsy lay tolotra e asy ny lalao eto amin'izao fotoana zao nefa tsy asy nanao ana tsisy ninina mbola azo anjareo indray ato amin'ny talana ndray talana mandefa loha aho lava ininy e loha antsika malagasy ihany ao amin'ny verinao amin'ny talananao talana mandaka tsisy nandony e itendry tendry any mandatsaka ovony eo amin'iza tsy izy fa lohan'ny Johnson ely ary amin'ny tendry somary mamitaka tendry any tendry somary mitazona baolina misy banana tanteraka zany ary de tsorota de sotrany
Tatsiry nanafisafy ny tsivalambi dia mbola tsy tapitra ho mpitsaritapitra ny lalao tafitany amin'ny dikan'ny famaranany sanina ny Bariady Madagasikara izay hototosana any Algeria manomboka ny valo hatramin'ny raika amby telopolo janoary eo avy izao. Voalohany teo amin'ny tantarany malagasy no fandraisana anjara amin'izany sanina izany miaripiderana ny mpilalao ny mpanazatra indrindra indrindra fa ny mpijery izay nalohana hatramin'ny farany ny mpilalaontsika na zahona izao fahombaizana.